Salama tompoko, manasa anao hanaraka vaovao ao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira ao ao. Tsy mitanila, manasa anao, manasa anao ao ao. Salama tompoko, manasa anao hanaraka vaovao ao. Miala, miala e, miala Rajao e. Za tsy hiala aminao e, za tsy hiala aminao e. Hey, salama ry misy miala, salama fa zay anala. Kôty kôta galagala de avotra anie Madagasikara. Salama ry samy gasy, Paoly any an-trano tsy nohon'izany, izy mody manisa taratasy, enao mitsindroka any amin'ny tany. Salama ry politika, hifanavotra ve sa hifanalika? Ao ndray zao nareo de hitady fika hampisarahana misimisy atsika. Salama ry vahoaka, mitokona sy ireo izay tsy mivoaka, na misy na tsisy vary sy laoka, de miandry hoe rahoviana ary vao hipoaka. Salama ry manan-tsaina, manana ihany fa tsy ampiasaina, manantena na manaintaina hoe hiposaka foana io raha maraina. Mialy Rajao, Mialy Rajao, san'andro zany foana ny henonao. Fa iza ndray hoa ty Mialy Rajao? Anarana mpitondra vaovao? Raha sanatria miala ny filoha de gauche droite vohiny roa satria de handao ny sezany aloha ary tsy hahazo hirotsaka ihany koa. Raha hoy ny HCC hoe tsy marim-pototra ny hataka ataon'ireo mpanohatra de tsy miala izy fa eo ihany ary hofidiny ze mbola te ho any. Raha toa kosa eken'ny HCC ny deseance takian'ny député de sady miala izy no tsy mahazo mirotsaka, zay ny lalàna efa voasoratra. Raha miongotra zany de bye bye. Hijery ze ho tohanana ndray. Raha tsy miala kosa de manohy ny tantara, hiantso Rafotsy hitsikom-bary. Ka miantso azy zao ny HCC hoe président contre attaqué, antsoina ny filoham-pirenena mba hanao défense, hiaro tena. Zany hoe raha misy mpanao déchéance de afaka izy manao défense. Efa totoafo mantsy ny attaque fa tsy mety mikobana ny araha. Ka andrasana zany ny fanamboarana sy fanamafisam-body laharana. Fa raha ny tim sy mapar efa mihoatra be ny 11 de départ. Efa mandondona foana ny HCC ny député ny fiovana eny andalambe. Raha tsy ahonganareo hono ny dadamanga dia zakainareo ze zavamitranga. Miandry ny HCC arbitre hitsara omena an'iza ny titre. Miandry ny filoha hiaro ny tenany sy ny HCC hamaky ny lelany. Fa raikitra ny herinandro afrikana ho an'ny fanaovam-baksiny. Tarihan'i Ingahy Rajaonarimampianina asa izy taona nahavaky firy. I Antananarivo no voafidy handray ny herinandron'ny vaksiny. Mbola be ny olona nefa no manidy ny tranony amin'iny lafiny iny. Koa entanina hatrany ny ray aman-dreny fa ny aretina tsy miandry krizy. Karakarao reny zaza ireny, ataovy vaksiny reny ankizy. Mazava ho azy fa nandaha-teny politika ny filoham-pirenena. Mangataka hatrany ny fitoniana, indrisy iny tsy nasiany vaksiny. Mangataka ny hanajana lalàna hisian'ny fifidianana mangarahara. Moa ny tatasika tsy matsiro tsara fa tsy maintsy asiana fizarana vary. Fa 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 ny tokotany e, fa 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 feno vary e, lawa tsy mikogara e, ah ah. Dokam-barotra tompoko Dia aza miala fa Dokam-barotra tompoko. Out every night. I see that look in her face. Payez vos courses avec MVola dans les magasins. Nouveau chez Leader Price et uniquement avec MVola. Gagnez du temps en faisant vos courses en ligne sur www.leaderpresse.mg. Commandez en ligne, payez directement avec MVola et récupérez vos achats au Leader Presse le plus proche de vous. Simple, immédiat, sécurisé. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Ela ny ela, 40 taona Fizafatô, arroseo, 40 eo eo, 40 Fizafatô, 40. Marihina fa eo ambany fiahian'ireo lonaky, inona zany lonaka? Lonaka ray aman-dreny zany e! Ka hisy alim-pandihizana goavambe ny zoma 25 mey 2018 ao amin'ny Carlton amin'ny 9 ora alina, iarahana amin'ireo artista kalaza avy any amin'ny faritany Toliara toa an'i Black Nadia, Onja, Liko Clinic, Kaleba, Antikarora, Tsiliva, Matsipara, miavia maro fa soa ty filongoa. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Niodina tany ny horonantsary, fizarana menaka sy vary. Mihinam-bary aza misy latsaka fa na latsaka aza io raofina ihany. Ka tena vaksiny ve no naletany? Sa ve tonga hilahatra vary? Raha tsisy an'izay koa ianao tsy. Tam sa mba miraharaha vaksiny ihany? Rehefa niala tany amin'izay nisy azy dia nampanantenaina fa hoe hahazo. Misy noana mivadika saovazy, vaky ny siny ny saovazy. Ka nifandrombahana ny ela vary. Nisy ny lologony avy hatrany dia ho mariky ny hanoanana ihany dia maro no nitsindroka tamin'ny tany. Eto any ny ankizy mba ho tsindromina amin'ny tany, ny vary kay no tsindrohana. Ty indray raprezy aloha andramana vaksiny idina amin'ny hanoanana. Fa matin'ny alarobia lasa teo ny ben'ny tanànan'Ankirihitra, distrikan'Ambatoboeny, nodarohana ary avy eo voatifitra. Ben'ny tanàna Mapara i Tompokolahy Toto Basile, tsy tonga ho azy izao raha nanambara fa fananiana hoy ny fianakaviany. Tsy nanaraka baikon'ny HVM izay ny fanahiany ny fianakaviany, ka dia nanaraka hatramin'ny ainy mibanaka indray ny fanadihadiana. Mankahery ny mana-manjo, mahaiza mionona izay malahelo, enga anie ny marina koa mba hifoha fa mampidi-doza ny tsaora miely. Manaraka izany dia nakeny Ankatso ireo député ho an'ny fiovana, teny Ambohitsaina indray no niantsoantso hoe ndao rankizy Rajao mba ho alana. Misy manaraka, misy ny tsia, misy ny naka sisy ny tery, misy mivery hoe fa inona ity? Andao fa grevina bourse io kia! Grevina bourse aza efa tsy fidiny, fiandrasana vola ho vaky lôvy, nga zay fianarana nasiany vidiny, kanjo voatoraky ny molotov, cocktail molotov telo no mipoaka, mipoaka fa tsy nahavoa, misy mpianatra ao mahay manamboatra mety tsy le mpianatra teny sinoa, ka mitohy ihany ny grevy forcé ny Mialy Rajao an'ny député, voakotaba ny université, ahoana fa sao ho very tsika e! Faranako amin'ny trangam-piarahamonina na be resaka sy monomono nirevirevy tany amin'ny bar, Christina contre ADR Kogara. Christina angamba fantatsika fa mpiasa tato amin'ny TV Plus, i ADR sy Kogara kosa mpanakanto reggae ragarosy. Zareo dia samy tao amin'ilay toerana, samy efa nanisy rano ny verany, tsy niaraka akory fa samy tao no nivadika ratsy ny kilalao. Nen'i Christina ny poketra very, nilaza izy fa nalain-dry ADR. Niakatra ny afo ary nifamely, samy naratra sy feno kiaka kely. Ry ADR nilaza fa tsy naka, niresaka ny totohondry sy daka, fa iza no tena mandainga e? Ary ahoana kosa no dia mifanainga e? Tsy kogara ny fototry ny ady fa aoka hazava le tena tantara fa aty amina ndray ny sasany mitsaratsara miseho be kafara poketra ny resaka iza ny naka tsy fantatra aloha fa tsy zay tsy rariny lay mifanala baraka madama fa mba ok'izay a. Sao manantena tsy migany fa efa hialy Rajao noho izany tsy misy matahotra zay mahalava tanana anao raha misy porofo ka meloka potak'izay tany am-ponja fa olona madio saina tsy mahay manaratsy fa mahalala fomba le vadiny bokomy be za moa somaigle kely tena hitako dondrona be le madama namono an-dramademoiselle. Tsisy tsy vitan'ny resaka e, tsy tokony mikasi-tanana fa fanaratsiana no betsaka angamba mba te halaza koa ranamana. Olona efa mitsirara torana tsy mahatsiaro tena tsony. De mbola mahavita me de za ndray no lazaina mamindrongony. Mandoto ny sain'ny ankizy, manaratsy ny sain'ny zaza. Miezaka be rakrizy mba hitovy amin'ny ratatandraza. Ny zitizity sy ny eboebo fa hoe mpiasan'ny TV plus. De tezitra be le olona hoe za no nandatsy anao coulisses. Tia manaratsy tia mieboebo, valaketraka hatramin'ny polisy. Zao nareo no mitebiteby, ivotoeran'le izy. Fa nga moa raha mpanakarena sy mahalala olona de hanambany? Tsy norme fa kolikoly, Mialy Rajao zao no dikan'izany. Manentana reo hery velona na Ravalo, Rajao, Rajoelina. Hanampy an'ireo mahadinika voatsindry bokotra miady seul. Ny tolona moa dia tsy miova fa iny tantara mba sendra nandalo. Manainga mavesatra antsika mba tsy hizarazara fa mba hifangaro. Aleoko mifona raha misy tsy mety e, niteraka olana be le poketra. Ny tena na dia hoe vedette dia indraindray koa mba mety ho voagety. Ka tianao va ny hiaraka aminà, tsy resin'ny vitsy ny maro. Fafafafao ny tokotany dia vavaka ho an'ny fahavalo. Eh aza miady fa ndana mitolona de avereno ny poketran'olona zay mahatsiaro diso de ndana mifona zay maka anareo tsy mitanila akory. Faly zay manasa anao tompoko ô, 40 taona ny fizafato, 25 mai am Carlton, mirary ny participation, zanaka am-pielezan'ny Toliara avec Black Tsiliva Matsobara, 25 mai am Carlton, fizafato, 40 taona. De aza adino koa ny manome fanampiana ho an'i Eric Foye, alefaso MVola zay foin'se, ho salama tompoko anie ramose. Na te. Manampy anay ianao, alefaso MVola baba. Na te hiantso anay ianao, ataovy Telma mora mama. Raha te hi-connecte be, mampiasa 4G na fibre. De vao ny olako. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira. Tsy mitanila, misaotra anao, misaotra anao aho. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka vaovao vao ao.